RTL, Manuel Chawenao. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Information toute fraîche dans le JT avec Formula. Formula Sparkling White. Fonzila tsara. Salama trano manaraka ny logité miaraka amin'ny ronono kaopao. Manao nadalo sika rehetra mpanaraka ny Drumina amin'izao zoma fa 7 ny volana aprily izao tonga soa atao anatin'ny logité androany isika dia iresaka ny eo amin'ny trangam-piarahamonina fa navotsy ny mpankankery ilay tale général ny Henri Fraise nisy ny vola amina miliara naloa amitsorana azy ny eo amin'ny vaovao politika kosa dia irotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena Andriamatoa Camille Vital raha ny nambarany tamin'ny fomba ofisialy androany ny eo amin'ny vaovao sosialy dia resahantsika ny prix Nobel satria dia anisan'ny voatonona amin'ireo fantena azo izany ny Père Pedro misy ihany koa ny resaka diabeta zay rahantsika amin'ny rindra tahiry misy ihany koa ny vaovao ny fanatanjahantena mazava loatra tanterahana eto amintsika ny fendoa ny volana jolay ho avy zao ny fiadiana tompon-dakany Afrika eo amin'ny taranja rugby vondrona izay ary no anasanantsika anaraka izany hatramin'ny farany andra ny farany soavintsika. Miaraba ndrija, miaraba ihany koa anao izay manaraka ny logité amin'ity takariva ity. Efa fantatra kosa nandritra ny vovonam-pirenena ny antoko TGV na ny tanora malagasy vonona fa Andriamatoa Camille Vital dia tsy afaka ny andray anjara amin'izay ho filoham-pirenena izay. Ankehitriny kosa nefa nanapa-kevitra ny irotsaka amin'ny anaran'ny tenany samy irery izy. Arahoary ny fanadihadiana. Efa nisy ny fifampiresahana intelo miantaona tamin'ny filohan'ny tetezamita Andrinirina Rajoelina hoy inga Camille Vital izay efa nandinika sy namakafaka tsara raha nambarany ka vonona ny ho isan'ireo irosaka ho filoham-pirenena. Nambarany fa tsy isan'ireo mpikambana amin'ny tanora malagasy vonona ny tenany ary malalaka ho izy ny safidiny. Tsy misy problème amin'olona na amin'ny mpanao politika na amin'ny famille na amin'ina moi j'ai pas de problème io ane tsisy antony fa olom-pirenena dia milatsaka sara mirehetra mba zay ny antony olom-pirenena dia mahazo milatsaka. Tsy manana antoko ny tenany fa ny vahoaka no antsony hiaradi aminy sy hanoana azy. Nambarany fa tsy mpanao politika ny tenany ary vao hianatra miandalana izany no ny fidirany amin'ity fifidianana filoha ity. Manana ny vinam-piarahamonina izy ary tetiny faritra hatramin'ny 27 ny volana jiona ka anatanteraka fikonan-doha eo amin'ny lafiny toe-karena na ny symposium économique akany ny hevitry ny vahoaka. Androtsaka ny antotan-taratasiny tsy ho ela eny amin'ny CES ihany koa ny tenany. Roso kosa ny dia ho an'ny antoko PNJ izay nanatitra ny antotan-taratasiny takina amin'ny fifidianana filoham-pirenena teny amin'ny fitsarana manokana momba ny fifidianana androany tolakandro. Araondray ary ny fanadihadiana. Vao ny asabotsy lasa teo no nolaniny ireo mpizaika teo anivon'ny antoko PNJ mazava ho kandidan'izy ireo amin'ny fifidianana filoham-pirenena Rabetsaroana Sylvain. Tamin'izay fotoana izay no nanambarany fa vonona hitondra fiovana ho an'ny fanaovana politika eto Madagasikara ny tenany ary nilazany tsy anohy ireo fomba ratsy ny mpitondra ny fandimiteto. Namafisiny izany fahavononana izany androany tamin'ny alalan'ny fanaterany antotan-taratasy filatsahakofitiny tetsy amin'ny CES Ambohida. Tanora no afaka anovaka fiovana be zany afaka hitondra fitondrana be ho an'ny firenena. Tanora kany mbola afaka miafy sy afaka mianatra fa ny olona lefa nazo azo toana taloha reo tsy ovatrony raha rotina zany zao toedrava manahiry eto Madagasikara zao namboarina ny zavatra rehetra mihitsy tsy iverenan'ny crise miverimberina matetika reny. Ho an'ny PNJ sy ny fananana mpanotrona sy mpanaradi maro no mahakandida iray ny kandida fa ny fahavononana ao anatin'ny fanajana ny lalàna. Raha ny fanohanana ny filohan'ny tetezamita sy ny fanohanana izay kandida mety ho atolony no ny masoa ny vondrona lezasy hatramin'izay dia niova ny fomba fijery ary nandrotsaka an'Andriamatoa vonina itsy Jean Eugène ireo mpikambana ao aminy amin'ny fifidianana filoham-pirenena.
tsy hanoana kandida fa nandrotsaka n'Andriamatovonaitsy Jean Eugène ho amin'ny laharan'ireo filoham-pirenena ilatsaka ny vondrona Lesas. Inenina nilatsaka ho solombavambahoaka ny tenany ary mpikambany kongresy ny tetezamity izy ankehitriny. Raha ny matimatesany hatrany amboalohany fa anoana n'Andriamato Andry Rajoely ity vondrona ity, dia nikandò indray taty afara fa mpanao politika matianina no tokony arotsaka. Nilaza ny tenany fa efa nangetaeta ny hitondra ny firenena hatramin'izay. Ankehitriny efa nahazo fampitsorakeloka ny 5 aprily lasa teo Vonaitsy Jean Eugène ary tsy misy sakana irosony amin'ny fifitianana intsony. Karaha nanindry aho ny fivorian'ny Lesas Assemblée générale dia nisafidy aho ka nanolotra hitondra ny faneva, hitondra ny fanion ny Lesas nilatsaka président ny candidat président de la République dia tsy miambo didy aho mon général. Tsy misy azo antenaina ny fampihavanana ataon'ny FFKM hoy izy. Tetezamita vaovao no tadiavina atsangana kanefa efa ny fanarahana fa fifitianana no tanterahiny. Ny safidin'ny vahoaka nefa no tokony hotsonjoviny dia ny irosoana amin'izay fifitianana izay. Noho izany tsy anaiky mora foana ny mbola mety iemoran'izany ny Lesas raha ny voalaza ihany. Izay ny vaovao politika andray Nigeria Edouard indray kosa tsika eo amin'ny fait divers. Miaraba anareo ary makasitraka anao ihany koa izay tsy dianay amin'izao takariva izao. Ny alakamisy tokony ho tamin'ny 7 alina no navotra ilay tale général ny Onasa Henri Fraise. Raha ny vaovao voaray dia nisy ny vola amina miliara izay naloha mba amotsorana azy, mbola mitohy hatrana nefa ny fanadiadiana. Il y a une enquête qui est en cours, donc pour l'instant, je n'ai pas le droit de communiquer. Hein? Ok. Je peux vous donner ma carte quand même au cas où. Donnez-moi votre carte. Hein? Tsy afaka nilaza ny andinindininy fitazomana azy François Raphael hita ho salama saingy mbola voadona tamin'nanjo azy ity tale général ny Onasa Henri Fraise ity. Fantatrary fa ny fampiraraha tamin'ny fandoavana ny vola be mandidina ny €2 izay nitakin'ireo paka ankeriny ny fianakaviana sy ny Onasa Henri Fraise. Ny masoivo frantsay tamin'ny alalan'ny tompon'andraikitry ny filaminana anatiny sy ny panelanelana frantsay izay nafarana manokana no ny fampiraraha tamin'ireo paka ankeriny. Nanao ny fanadiadiana kosa ny polisy misahana ny eloka bevava. Tsy rintsofina ihany koa no nahafantarana fa misy ambadika politika ity fakana ankeriny ity. Nisy mpanao politika nangataka famantsibola tamin'ny filoha tale général ny Onasa Henri Fraise mantsy hikarakarana ny fifidianana saingy tsy nahazo ka mety ny afara tamin'ny fitakim-bola tamin'ny alalan'ny fankana ankeriny ny PDG ny Henri Fraise kanefa dia diso lasibatra ireo jiolahy. Mbola mitohy ary ny fanadiadiana ankehitriny. Fomba vao hafa kosa dia fanafiana tokantrano iray teny Malavola Andoranfotsy no voasoriky ny mpitandro ny filaminana nivon'ny zandarmerie pirenena ny maraina ny Zoma tokony ho tamin'ny 2 ora. Efa lasan'ireo jiolahy ny moto miisa 3 saingy nalaky ny mpitandro ny filaminana ka nitsoka ireo jiolahy tsy nahatondra ny entana izay saika nangalariny. Trano fiterizana entana ity nidiran'ny jiolahy miisa 4 ity. Teo amin'ny varavarankely no nolavahiny reto farany. Natory tao anefa ny mpiambina ka voadaroka sy voafatotra mba tsy hampandre ny manodidina. Isary manotro zao ny akanjoko dia velesiny foana tatalohako tamin'ny vodibasy dia aveo dia teto amin'ny fehako mbola nitsakitsahatra la velesiny. Zay ny zavatra nanaovany anato dia sady nikendaina dia aveo dia sisevana voro-damba ny vavako ny sakrozy dia nirena nataka ny vakopotro zao dia ny ekrena nesika voro-damba dia ny ekrena matitra dia sasany namoaka an'ilay moto mivoaka. Nandositra ireo jiolahy rehefa azony ny moto miisa 3. Namateny ilay mpiambina ary nampandreny mpitandro ny filaminana. Ireto farany izay tsy lavitra teo ihany koa dia namaly ny antso tao anatin'ny fotoana fohy ary nifanehitra tamin'ireo jiolahy. Nisy ny pobasy ny famalian'ny rotonta saingy tsy nisy ny ainana fohy na ny naratra. Voasoroka ny loza araka ny nambaran'ny lehibe ny bourgade ny zandarmerie pirenena any Andoranfotsy. Tsy nisy naratra tsy nisy votiky fa le jalamo zany lasa tongapatsaka nitsoka fa le moto moa fa azo dôdô dia naverina tompony am'izao azambara voasoroka zay fialoza ty a le malaky dia malaky zany le fiantsonany le mananay amin'le flotte iny a moa ny fiaranasafony moa fa nain'olo le zavatra teny dia nitsokatsoko le dôdô dia miaraka ny mabokilasy tamin'ny toerana iny a zay mba hitanina le fokon'olona raha mba misy zavatra mitrango ohatrany dia tonga dia antsona fana zay malaiky a.
Mbola manamafy atrano ireo mpitandro ny filaminana fa ilaina ny fiarah-miasa amin'ny mponina mba hisoroana ny loza toy izao. Misokatra atrano ny laharana 720 izay azo antsoina rehefa misy mampiaya. Farany kosa dia lehilahy iray malaza amin'ny fisolokiana sy fangalarana fiara no saron'ny polisy misana ny Eloka Bevava Sakelika faharoa na ny BC2 ny alakamisy teo. Efa nigadra tamin'ny raharaha toy izao ilay lehilahy saingy mbola mamerina atrano. Tany Maiva tanàna no nifanaraka ny tompon'ny fiara sy ilay mpisoloky fa hofaina ary ampiasaina aty andrenivohitra ny fiara Mazda Eclipse. Tsy ny tompon'ny fiara no nandeha tany tamin'izay fa ny mpamily sy ny ilay mpisoloky izay nilaza fa hanofan'ny fiara. Nanaovan'ity lehilahy ity ampitaka ilay mpamily ka nararoatra fotoana nahavarian'ity farany ilay mpisoloky ary avy hatrany dia tsy hita. Rehefa nipetraka amin'ny fitoriana dia niroso tamin'ny fanadihadiana ny polisy ka ny alakamisy teo ny sarina teny itosy ilay lehilahy. Efa niova ny laharan'ny fiara, tsy hita intsony ny seza taoriana ary nesorina ny porte bagage. Efa voasambotry ny polisy matetika ity lehilahy ity ary efa nigadra tamin'ny fisolokiana sy halatra nataony ary mbola tadiavin'ny mpitandro ny filaminana noho ny fitoriana maro mahakasika azy ihany koa ny tenany izay ho atolotra ny fitsarana tsy ho ela. Ijany eo amin'izay resaka asan-jiolahy izay ihany sika eo amin'ny lafim-baovao manaraka dia ny hafakely. Mialohan'ny jerentsika ny fanadihadiana dia tsara ihany ho antsika mpijery ny mahafantatra misy fomba fiasa ao anatin'ny asana fanaovana gazety mety ho antaniko any jery zao izay ohatra hoe efa nisy fotoana ve jery mame vola olona izay ho atao interview na hoe ho antaniana ho alaina sary mitranga ve zany? Efa matety fitranga mihitsy tsy dia hoe foana aloha satria misy ny toe-javatra na koa hoe fotoana izay tsy maintsy anonerana ireo olona izay anontaniana, indrindra rehefa hoe olona izay ohatra hoe avy any tany lavitra dia tsy maintsy hoe onerana ny sarandalany izay miakatra aty. Misy ihany koa nefa ireo izay mila an'izay vola izay na koa hoe fanonerana kely izay vao afaka miteny, tsy hoe miteny izay ilainao na koa hoe miteny izay tiana ho ambara zany fa dia hoe mila an'izay hoe fanonerana kely izay zareo izay vao tena hoe afaka miresaka zany. Momba izay tranga izay indrindra mantsy ny sary efa fanaon'ireo mpanao gazety avy any ivelany ihany koa izay, indrindra rehefa mandeha amina firenena mahantra atao Afrika no hitrangany ity tranga iray ity ary mpanao gazety Amerikanina no tena ho resahantsika fanadihadiana vitsivitsy izay natao tamin'ireny fotoana nampalaza ny antsoina hoe piraty somalien ireny. Maro ny fampalalam-baovao ny resaka azy reto tamin'ny fotoana nampalaza ny piraty somalien. The supertanker hijacked by Somali pirates are highly likely to pay a ransom. It is a dangerous part of the world. Samfaly fa nahazo scoop avokoa, indrindra fa nisy iray tamin'ireo piraty vonina hijoro vavolombelona sy ny tantarany zavatra niainany. Ity tovolahy ity no Aidan, ny tantara izy fa nahazo ny samindreo Amerikanina. Rehefa tonga nefa ny mpitandro filaminana ho ihany izy mitantara dia nitofirina izahay ary nisy taminay matin'izy ireo. Teto Nairobi renivohitra Kenya no misy any Aidan, eto raha teo dia mbola feno teratany somaliana. Teto avokoa ireo resadresaka nataon'ny mpanao gazety ireo. Fantatra kosa nefa izao fa asan-jiolahy ny piraty saingy asan-jiolahy hafa mihitsy no ataondry Aidan sy ny namany satria dia lainga avokoa no nafafy. Tsy piraty akory izy ireo ary tsy niaina ireo zavatra rehetra nijoroany vavolombelona tamin'ny mpanao gazety. Anananay ilay talenta amin'ny lalao izy ka dia nampiasainay mifankahita amin'ny lehibenay ireo mpanao gazety miteny hoe mba te hiresaka amina piraty dia manketo aminay ilay lehibe miteny hoe misy fotsioditra mitady piraty any. Izy no miteny anay hoe manaova toy ny hoe piraty nareo dia nilalaovinay ilay izy. Nahazo $200 isan'andro i Aidan tamin'izany filalaovana izany. Tena vola be tokoa an'ity tovolahy ity izay miasa amina trano fisakafoana. Mamely tena aho ka tsy maintsy mihetsika fa tsy afaka miandry fotsiny. Atao lavidavitra mihitsy hono no misy ireto piraty osika ireto ary lazain'ireo mpanao gazety fa tena manahirana ny mahita azy ireo satria miafina lavitra izy ireo. $200 isan'andro raha teo ny vola ka rehefa lava ny andro ahitana azy ireo dia miakatra ny vola miditra. Tahaka izay ihany koa no asa nataon'i Bashir izay tsy tena anarany akory fa anarany eo amin'ny maha-piraty osika azy. I Bashir indray dia efa nipoitra tamina horonan-tsary fanadihadiana iray izay nandeha tamina firenena 20. Teto izy dia nitantara mihitsy fa izy hono no piraty ikoizana indrindra. Voafitaka tanteraka nefa ilay mpanao gazety nanatotosany horonan-tsary
Tsy izy rery satria ilay gazety fanta-daza Times ihany koa dia nanokana pejy manokana tamin'ny resadresaka nataony niaraka tamin'ny Bashir, lazay no pirate somaliana. Amin'izao fotoana dia ny televiziona Channel 4 teo anatin'ireo voafitaka no nahita ny tena marina. Ny ome fotsiny alohan'ny mpanao gazety hatreto ary niaiky ihany koa fa vendrana ihany. I even don't mind we like revealed ourselves as some stupid guys because that's how it is. Araky ny filazany Aidan dia mihevitra ny Afrikana ho vendrana loatra ry zareo tandrefana. They think the Africans are fools, but we have discovered. Mbola fetsino ianareo izahay hoy izy namarana ny teniny. The Western people, we Africans, we are so clever that we are fooling them, but they think they are fooling us. Iverina eto an-toerana iresaka ny vaovao momba ny prix Nobel isika momba ny fahasalamana ihany koa. Ny vaovao avy any ivelany avy ao Boston no resahantsika ihany koa ao aoriany iresahantsika ny vaovao ny fanatanjahantena ireo rehetra ireo miandratsika ao aoriany tokambarotra.